Mbola tsara mbola tsara antsika jiaby. Ya, hikoragna hely hikoragna hely antsika mikasika raharaha raharaham-pirenena fô raharaha politika. Angamba mety hita hitantsika jiaby hitanareo fa izy ka fa vita ny tologno zay nagnadosoagna Andry Rajoelina, nisafidy za nangala sisiny nangigny satria misy antony io araka le fitenenagna hoe misy fotoagna anginagna, misy fotoagna ivolagnana. Nangigny za satria ny antony de tsotra, le tanjogno voalohany de nafaka Rajoeligny satria agnisany nampijaly ny vahoaka, agnisany nanao fitantanagna tsy mety tamin'ny Repoblikan'i Madagasikara. Vita zany igny de navy le filoha Mickaël zany nde nitondra ny tany sy ny fanjakana. Hagnano zay fagnavaozagna zay na refondation zay. Nangigny za satria tsy mety manko izy ka mbola vohipetraka olo araiky de efa hagnano position anao hoe hanohitra, tsy mety zany, mila mizaha, de nizaha za, hitantsika jiaby fa tsisy tsikera nizaha za karakôry ny fandehany, karakôry ny zava-misy, de matoky za fa ho za hoe mana manan-kambara za androany. Satria inona ny antony? Nisy fitakiana nataon'ny tanora tamin'ny tologno. Nisy fitakiana ny jiro, nisy fitakiana ny rano, fa ny tegna marigny ny vidim-piainagna ankapobeny, ary indrindra indrindra fa mikasika ny rafitra izay misy amin'ny Repoblikan'i Madagasikara satria haintsika mazava tsara fa ny Assemblée nationale dia Assemblée nationale mbola tamin'ny andron'i Andry Rajoelina. Ny HCC, HCC tamin'ny andron'i Rajoelina. CNI, CNI-n'i Andry Rajoelina. Dikan'izany, hitantsika fa tamin'ny Assemblée nationale, tagnatin'ny fitondragna izay noentin'i Rajoelina, Izareo no tao, dikan'izany raha nahantra ny firenena, raha nanjaka ny kolikoly, raha nanjaka ny ataontsika hoe tsy fagnarahan-dalàgna, tagnatin'izany tsy afa-miala ny Assemblée nationale, izany hoe ny député tsiraikaraiky. Nanjaka ny kolikoly, tsy fagnarahan-dalàgna, Tsy afa-miala amin'izany ny hcc satria izy no Haute Cour Constitutionnelle. Ceni. Nisy savorovoro tamin'ny fifidianana, nisy doublon tao, nisy hala-bato tamin'ny fifidianana ary nihaikaiky ny olo jiaby. Dikan'izany tsy afa-niala na inona zavatra tenenigny na inona filazagna ny ceni tao agnatin'ny zavatra rehetra zany. Midika zany fa rehefa niala Rajoelina tokony iregny andrim-panjakana aby regny no esorigny, ravagna satria fototry ny tsy fahombiazagna tamin'ny andro Rajoeligny, fototry ny nanôhagna Rajoeligny teo satria Rajoeligny zany c'est un homme comme nous, tsy managna fahefagna raha tsy nomegna fahefagna. Averiko ndraiky, olon-tsotra zany Rajoeligny zany, tsy managna fahefagna raha tsy nomegna fahefagna. Ka zay le mahatonga fa hoe tokony ravagna io rehetra io satria fototry ny ny ady fototry ny tsy filaminagna tamin'ny repoblikan'i Madagasikara. Kanefa ny zava-misy dia Tsy ny tsy niravagna io. Ya, miala tsiny hely fa tohizantsika le video fa mbola misy zavatra kely maikamaika. Ya, mbola tohiny le video-tsika araka le niteneniko teo hoe nandeha ny fotoagna tsy niravagna io rehetra io. Kanefa hitantsika fa ireo député ireo tamin'ny andro Rajoelina teo niloko orange rehefa nisy fitondragna vaovao de niôva koa ny lokony zareo. Ka midika zany tsy marim-pototra ary ho za hoe fototra ny fahantragna fototra ny tsy fanjariagna ny Assemblée nationale, ny HCC, ny CNI. Donc raha hanao fanavaozagna tsika, hanao refondation tsika, ravao io. Izao za mahita fa azoko lazaigna nandresy voalohany ny iry zareo azoko lazaigna hoe zandry satria misy moa ny ankamaroany zandry fa misy koa mitovy antena satria efa zokiny zandriny ihany antena ty ny zay fangatany ny Gen Z sy Y ainsi de suite. Izany hoe nangataka ny fandravagna na fanoloagna io praiminisitra io. Hitako fa rava ny praiminisitra. Nahatsatra miasa. Dika zany rava ny gouvernement. Hoy za hoe misy lafiny mahatsara izy zany. Voalohany mitodika amin'ny Andriamatoa praiminisitra dia isaora Zagnahary ray aman-dreny raha nahatsatra miasany ianao satria mbola agnatin'ny fotoagna tsy tokony azahoanao tsigny loatra satria efa commence maro zavatra tsy mandeha amin'ny laoniny ary maro koa moa ny fangatahan'olo hoe rango tamin'ny voalohany hoe esory io ajanona io donc raiso ho voninahitra ny fagnajanonana anao amin'ny asany amin'ny asanao. Faharoa, ny mahatsara izy, ny mahatsara izy hoa. Azavaiko ny mahatsara izy bakeo azavaiko ny maharatsy azy. Ny mahatsara izy, eh, araka raha, araka ny teny izay nataoko tamin'ny voalohany tamin'ny video efa elaela hoe, ny alika hoa, alika jamban'ny taolana, fa ny mpanao politika jamban'ny vola. Maro ny olombelogno izay manao politika misy tafiditra ao agnatin'io gouvernement io. Hafa ny zavatra niteneniny, hafa ny ataontsika hoe ny fomba fijeriny mbola tsy nahazo fahefagna izy. Fa rehefa nahazo fahefagna izy zavatra hafa no no hita. Ohatran'ny hoe, miala tsiny amle fomba fagnoharagna, ohatran'ny hoe mofo na voarano zany. Hitanao karaha hoe mivoavoa mivontavonta ka ho za hoe tsara ihany raha rava io gouvernement io satria raha rava ny gouvernement rava koa ny ministra tsirairay. Fa ny maharatsy azy de tsotra, mariky ny instabilité zany satria raha ny gouvernement no hisolo isaka sabotsy na hisolo isaka fanjava tsy misy zavatra andeha amina firenena. Zay ny maharatsy azy satria le zavatra atao eo dia misy signature ny minisitra tsiraikaraiky. Mbola tsy mipetraka akory ataontsika hoe ny staff isan-karazany dia misolo izy am sabotsy magnaraka. Am sabotsy hafa koa misolo praiminisitra. Zay ny maharatsy azy satria raharaham-pirenena no atao eto fa tsy raran-tokantrano. Kanefa kosa, raha ohatra ka mahatsara zavatra ny fandravana azy dia aleo izy rava dia ho hitantsika eo ny tohiny. Fa ny tohiny ho za hoe hafatra mandeha amin'ny filohan'ny fanavaozana Andriamatoa Kolonely Mickaël. Alohan'ny hanendry Praiminisitra tompoko dia misaintsaina tsara. Maontanie tsara satria ny ilain'olo eto praiminisitra na olombelogno araiky tegna afaka mijoro mahitsy tsy voabaikon'ny vola, tsy hanagna dette morale amin'iza amin'iza, hafaka hagnatanteraka zany hoe. Ny refondation zany ao agnatin'ny fotoagna voafetra farany ela io deux ans io hahafahantsika miroso amin'ny fifidianagna filoham-pirenena voafidim-bahoaka mba hijoroan'ny repoblika vaovao, zany no ilaigna zany. Satria raha ny olona izay mbola azoko lazaigna tsy afaka mitsanga-mahitsy, olona mbola misy dette morale amin'ny mpandraharaha, managna dette morale tsy fantako amin'ny mpanam-bola, ary olona tsy hentitra, mila olo tegna hentitra izany praiministra zany, satria azoko lazaigna ny tegna tokony ho izy, zany praiministra zany moteur zany amina firenena anakiray, tsy filoham-pirenena, filoham-pirenena zany symbole de l'etat, fa premier ministre, lehiben'ny gouvernementa zany moteur zany. Tokony ho olona tegna olona gentleman, tegna olona ataontsika hoe managna leadership, tegna olona vognona, mahitsy, averiko ndraiky, sady olona hentitra ny olona tokony ho praiminisitra zany satria izy no mpiregle raha amina instrument izy, izy zany no mpiregle son, raha mivalagna dia mivaralila le hira ataona orchestre. Chef d'orchestre zany. Donc fidifidinareo tsara fa tsy zay olo ty solelaka te hametrapetraka CV no ho praiminisitra fa makà hevitra tsara, diniho tsara ary alefero ny ambopo raha ohatra ka misy olona tegna hita fa vognona mafy an'zany tokony apetraka eo, apetraho izy, aza jerena lokon'olona na avy atsimo, avy avaratra, antignana, andrefa fa ny mahavita azy ihany no ataovy. Zay mikasika an'igny. Ary magnaraka, mbola averiko ndraiky, raha efa rava ny gouvernement, ravao io assemblée nationale io. Maro ny député milaza fa hoe tsy tokony ravana satria Tia ady seza ny olona sasany, tia araka hitantagna, ahoana mba fomba fijery zany? Ka inona mba apetrahanareo ao io? Vato sa inona? Raha seza ipetrahanareo ao io, ka ahoana ve ny sasany izy ka hanao refondation tsy azo seza? Fa ny tsy fihetezany no ilagna andravagna io assemblée nationale io satria tsy mety io satria assemblée nationale namadika vahoaka io, assemblée nationale tsy navita azy io, assemblée nationale tagnatiny namadiky bolonga volamena nivadiky bolongam-by io, ravao io Andriamatoa Filoha ravao io, io HCC io ravao satria Andriamatoa Florent io no nagneky ny filatsahan'i Andry Rajoelina izay efa nanary zom-pirenena malagasy. Nekeny izany. Dika zany fototra ny olagna izy ravao io sy ny membre anazy ao. Ny ceni, agnontanianareo tsara Dame Arsène fa fantany zany. Feno hosoka ny ceni tao. Feno hala-bato tao. Voka-pifidianagna ny olona resy atao mandresy. Dikan'izany ravao ceni io. Atsika hagnano fagnavaozagna zany hoe hanao refondation. Mila mazava manko zany. Misy teny baka ao fondation, refondation, misy teny ao fondation. Donc magnano fondation de nouveau. Donc fondation nataon'i Rajoely teo ravao jiaby, manao fondation de nouveau tsika magnano refondation. Na i seza io na ino ipetrahagna io fa ravao io Ao hiaraka hitantagna, tsy maintsy misy zany koa agnano fagnavaozagna satria olombelogno no apetraka eo, tsy maintsy misy fomba fitantanagna eo, fa ny ilaigna ny fitiavan-tanindrazagna, ny ilaigna olo vognona, ary cette fois ci tsy ny mpanao politika ange no azo lazaigna no angady sy vy nahitagna ny izao tolona zao e! fa ny tanora no nitsangana e, niady mafy, nifanetra tamin'ny zandaro ary misy ralahy, misy zanakan'olo naty latsak'aigny tamin'ny fandravagna ny fitondrana Rajoelina. Ka tsy tsara atao very maina zany ary miombon-kevitra amin'ny tanora tsy manaiky. Satria jusqu'à ombiagna agnano hetsi-bahoaka isaka teteky agnano hetsi-bahoaka? Ny teo ihany miverina, cette fois ci mo miombon-kevitra amin'ny tanora za satria za tanora, miombon-kevitra cette fois ci on n'accepte pas, tsy manaiky raha tegna tsy refondation totaly i Madagasikara. Tsy manaiky atsika satria rehefa misy ny hetsi-bahoaka tsy maintsy misy tanora maty fo avy eo vao rongana fitondrana io. Tsy hanaiky an'izany satria raha vao amin'ity indray mitoraka ty ka tsy tratra ny tanjona amin'ilay fanovana totaly, tsy misy koa, averiko indray, tsy misy koa. Henoko tamin'ny filoha Mickaël tagny en France teo igny, niteny izy hoe raha tsy diso aho, sarotra hoy izy no ahitagna olo, antsika gasy tegna tia tanindrazana. Matoa le président, le filoha niteny an'izany, no zavatra fantany eo, fa tsy manaiky ny ao agnatin'ny gouvernement, tsy manaiky ireo député misolelaka, satria sarotra hoy izy no ahitagna olo tia tanindrazana. Sarotra tegna sarotra. Zegny, sarotra. Zegny le raha. Ka mila ataontsika hoe vognony tsara le olo mba ahafahantsika magnova, ahafahantsika mampandroso Madagascar fa raha tsy miezaka tsika tsy possible tsony satria amizao mbola tsisy ataontsika hoe filoham-pirenena voafidim-bahoaka ara-dalàgna fa io natao hoe ah io tsy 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 transition non io filoham-pirenena na transition lazagna izy na fa io azoko lazaigna raha za manokana transition io tetezamita pont karaha pont tetezagna mita tetezagna hiampitagna zany hoe io zany fitondragna anakiray ahafahantsika hiampita amle tanjogno vaovao zany hoe ny filoham-pirenena voafidim-bahoaka donc zany raha tsy mipetraka tsara io raha tsy voaovantsika io eo fotoagna agnovatsika le rafitry jiaby amizay fotoagna zay le filoham-pirenena voafidim-bahoaka ho avy eo magnaraka ny pitsopitso na magnaraka zay zavatra napetraka tagnatin'ny refondation. Fa raha tsy zay izy dia ze filoham-pirenena lanim-bahoaka ho avy eo hagnano karaha nataony sasany taloha. Mbola tsy avy eo izy mitatatata vavanazy, rehefa avy eo izy zavatra hafa ny ataony. Ka tsy te hipody amizany ny vahoaka malagasy, tsy te hipody amizany ny tanora satria reraka, rempaka, empaka jaly. Za anie mahita maro amina ministra izay nitatatata mbola tsy teo amin'ny toerana, mbola nanohitra an'i Rajoelina, maro amin'olombelogno fa rehefa nahavy ministra izy zavatra hafa ny nataony. Ka mamparary le fon'ny tanora nitologno zany. Lasa tsy matotro, tsy ekena zany. Ary hitako fa commence maro magnakiagna zareo am fitondragna fa hoe oh facebook, oh tsikera. Izy io ma tamin'ny Rajoelina mbola nitondra, atsika mianakavy nitsikera zavatra tsy nety nataon'i Rajoelina, nety nety tamintsika zany, nety taminareo zany. Fa amizao fotoagna zao rehefa mitsikera zavatra tsy mety zany ny tanora na ny olombelogno dia tsy mety izy satria nahazo seza nareo, tsy zany le izy. Nahafantarantsika mianakavy fa hoe tsy nety raha nataon'i Rajoelina teo fisian'ny tsikera, fisian'ny Facebook. Efa maro hoa ny zavatra misy, za moa tsy afaka ataontsika hoe hi-affirmer satria affirmation gratuite tsy tsara. Voyage mandeha Dubaï à gauche à droite, misy miteny hoe hay ho za hoe nahaizantsika dalagnan-dry Rajoelina. Efa Facebook, internet ka mitandrema ianareo ary mitandrema izay ho avy eo, zay fonona ka! Fa averiko ndraiky ny tologno mbala tsy vita, tsy mila manaiky. ny zavatra fa tsy manjary itsika tanora cette fois ci oa mandra-pisiany filoham-pirenena voafidim-bahoaka normaly tsy maintsy apetraka zany refondation totale zany mba tsy hisiany hoe lany olo araiky igny lasa andriamanitra izao tompon'olo jiaby jusqu'à iry général jiaby quatre étoiles tsy haiko firy étoiles miondrikondriky aminazy io nefa olo tokony balise regny. Tsy manaiky an'izany antsika. Ary ny tanora, ah mbola tanora, tsy manana expérience, ho za hoe diso zany. Firy taogno mba Ibrahim Traoré lasa filohan'ny tetezamita agny Burkina Faso? 34 ans. Firy taogno anareo mpagnano politika ao? Jerinareo zany resiny. Dikan'izany ny tanora managna saigny. Saigny magnaraka toetr'andro ka avelao ny tanora handray andraikitra ary za miteny eto hoe mitsangàna miandahy miambavy ny tanora avara-pianaragna retraretra manerana Madagascar fa ny ho avintsika ny ho avin'ny zanakanareo zanakatsika no mise en jeu raha mipetrapetra-potsiny eo atsika tsy maintsy mitsangana tsy manaiky raha misy zavatra tsy mety Satria rehefa tonga eo zareo mpagnano politique sasany mahita mpandraharaha manentsintsiny vola efa misolelaka. Tsy nampoiziko a! Le mpandraharaha teneniko teto igny tenenin'olo hoe ina ny asan'izy io, ina ny anjara asanazy, hatramin'ny ry gasikara manao publication manao partage igny mpandraharaha igny, efa misolelaka sahady nefa iza tsy nahafantatra an'i gasikara tao amin'ny invité du jour. Fa ohatrany hoe aa olona dadany be satria olona mahitsy, olona marigny tonga ao izy efa misolelaka ndray manao partage publication fa hoe amin'ny mpandraharaha. Tsy azo ekena zany. Ary za mitsy tsy manaiky hoe ny fitondragna anagna mpandraharaha privilegiegna. Non! Mpandraharaha Madagascar maro. Magnino olo anakiray fona irahiraigna, tsy manaiky an'zany aho. Zay le teny fa tsy ho lavaiko loatra satria ity resaka vidim-piainagna ty boka mahay sarotro, mety lafo ny crédit tsy ho hitan'ny sasany fa ho za hoe zay mijery manaova partage mba ho hitan'ny sasany satria tsy voatery mahita en direct foana ny olo jiaby fa raha vao manao partage ianao mandray anjara zany amin'ny fampitagna izy amin'ny namantsika ka ny tola hoa mbola tsy vita tsy mila matory atsika matoa ny mon père efa misy miteny fa hoe aza atao karazagna tokantranom-boalavo misy antony zany tsy adala mon père zany miala tsiny ray aman-dreny olona misy jery anareo misy antony zany fa tsy ndray omegna tsiny fahatany ka zay moa ny lava zay moa ny fohy Mankasitraka anareo jiaby mitandregny ny haino fa ampitipitanareo ny hafatra mila mi-veiller foana tsika tsy matory masina ny tanindrazana Madagascar tsy maintsy mandroso refondation tsy maintsy vita hatram farany tsy manaiky ny fivavahagna vaovao tsika inona fivavahagna vaovao solelakisme Tsy manaiky io atsika satria efa nipody koa io solelakisma io. Tsy manaiky an'izany atsika. Zay an! Mankasitraka.